raha nanao ny olombelona dada iava tany am-voalohany dia natao ny adana sy ho sambatra, saingy naleo ny olombelona ny safidy hanaraka ny tenin'ilay menarana ka nanjika ny tenin'ny dada iava tamin'ny fihinanana ilay voankazo nandrarana azy. Eva, Eva, raha nanao ny olombelona dada iava tany am-voalohany dia natao ny adana sy ho sambatra, saingy naleo ny olombelona ny safidy hanaraka ny tenin'ilay menarana ka nanjika ny tenin'ny dada iava nandrarana azy. Eva, raha nanao ny olombelona dada iava tany am-voalohany dia natao ny adana sy ho sambatra, saingy naleo ny olombelona ny safidy hanaraka ny tenin'ilay menarana ka nanjika ny tenin'ny dada iava tamin'ny fihinanana ilay voankazo nandrarana azy. Eva, Eva, izy zany izy zany angamoa Andriamanitra tsy efa nyteny hoe aza hinanana hazo rehetra amin'ny saha. ny hazo rehetra atao anatin'ity saha ty azonay hohanina daholo, fa ty hazo avoany saha ty ihany tsy azonay hohanina, fa amin'ny fotoana nananay an'io dia maty izay. Tsy marina izany, tsy ho faty marina izany, tsy ho faty izany ianao. Fantatr'Andriamanitra fa amin'ny andro hinananareo an'io voankazo io dia ahiratra amin'ny masonareo, dia izao lasa tahaka an'Andriamanitra ianareo, dia ho fantatrareo ny tsara sy ny ratsy. Izany raha ny teny azonay hoe tsy mahazonay hohanina io, maty izay raha mihinana an'io. Lasa mitovy amin'Andriamanitra nareo, ahafantatra ny tsara sy ny ratsy. Andramo any ery evy fa hoeninao mihitsy ny tsirony. Ny hazo rehetra atao anatin'ity saha ty azonay hohanina daholo, fa ty hazo avoany saha ty ihany tsy azonay hohanina, fa amin'ny fotoana nananay an'io dia maty izay. Angamba miteny tony bibilava tony. Tsy maty hony raha mihinana an'ity. Dia hoe tovy amin'Andriamanitra. Ilay izy aloatra ny tsara ohatra ny tovy amin'ny voankazo rehetra ihany aloha ilay izy, fa tsara kokoa. Dia maninona tokoa moa izany kitiako izy izao dia maninona. Dia naninona misy lova sao dia maty adina mahita anahy eo. Dia naninona kitiako, dia maninona. Ay, sady ty tena tsara be. Dia naninona. Nalaiko izao ilay izy dia maninona. Tsara be ny fofony. Tena tsy mitovy amin'ilay fihinanay. Ndraisiko izao ty dia maninona. Tsy hitako mihitsy hoe maninona. Sady tsara fofona be. Andeha hoentiko any amin'ny adina ty. Nivadika tamin'ny dada iava ny olombelona. Adina! Adina! Jere? Dia mampiataly fa iny metinao iny e. Inona? Iny ane tsy azo hohaniny. Tsika fotsiny tsy mihinana hatramin'izay fa mety ilay izy. Fa tsy azo hohanina. Misy bibilava izay teny. Dia izy hoe tsy maninona izany fa mitovy n'Andriamanitra. Dia ninona ianao?
arahinanao amanino zanga maty dia marina ny tenen'le bijilava fa zanga maty zalo mbola inana indray ina koa miavina be tsy manina ho any io zany antona teo anao e aiz maty aloha maty aloha anao fa mba fitiavako anao ne nitsingatanyteo anao e tsika tsy mba minana kimitatra amizera lazana hoe voarara tsy azo any nefa tsy manina io io anaty fobezaanao de hoe tenina tsara ny te tsy manina wa aiz dia tsy nanina tokoa ve anao ka zaro manina ka tsara be izy vatantoka be nao nefa efa natsasany volany dia tsy naninona ve zao hitanao zao za maninona tsara be io izay ka izy teny nandehany e nefa anao nefa tsy maty zany hoe tsy naniny nefa jery tsy manina io mo e io koa zany ka anao ahoana anao nefa tsy maty ty nefa tsy azo hoanina fe mafaty anao nefa tsy maty de mitanao nefa tsy maty mitanao tsy maty ina ny olana tsara be le io eo moa mbatinana ty zary mba mitondra dia anao koa tsy hinana de mba mihinana koa ao zay zao tena io inona misy ianao tanjaka tena mitanjaka tsika zay nefa tena taminao ianao tena talatala mihitsy hoe napatatra fa hoe tsy maty netenenina efa tsy azo hoanina iny zao jere tanjaka tena tanjaka tena nanaonao foana tsika voaozina ny tany ary voaozina ny olombelona ahoana tompo fa aiza ianao ato zay tompo ato zay fa la elo feo anao za dia ny afinaty fa mitanjaka izahay fa iza ny teny taminao fa mitanjaka ianao fa nga nihinananao le voankazo teo ampovoan'ny sa efa noraraka ange ianao tsy hinana an'io ya iva nampirana ana le voankazo tompo fa ino ty nataonao ty ny biby lava iny tena tsy mahina zany raha hoaniny io fa tsy maty zany teroako le izy tena fonakomasanao zany tsy manina zany teroako le izy ry mianarana satria nanao an'izany ianao ianao ny voaozona amin'ny biby rehetrarehetra tambony tany
mandeha amin'ny kibonao ianao manompoka izao. Io vovotany io no hoaninao amin'ny andro rehetra iananao. Ny taranakao sy ny taranaky ny vehivavy dia ataoko mifandrafy. Ny vehivavy no hanorotoro ny lohanao ary ianao dia hanorotoro ny omby lahatongony. Atiralova atsika. Ianao kosa ampitomboky ny fahorianao sy ny taranakao rehefa miteraka. Dia ny vadinao no mianterany fanirianao ary izy no hanapaka anao. Mihaino feom-bady loatra ianao ka nohaninao ilay voankazo efa nandraraka anao aza mihinana an'io. Mandeha amin'ny kibonao ianao manompoka izao. Io vovotany io no hoaninao amin'ny andro rehetra iananao. Ny taranakao sy ny taranaky ny vehivavy dia ataoko mifandrafy. Ny vehivavy no hanorotoro ny lohanao ary ianao dia hanorotoro ny omby lahatongony. Atiralova atsika. Ianao kosa ampitomboky ny fahorianao sy ny taranakao rehefa miteraka. Dia ny vadinao no mianterany fanirianao ary izy no hanapaka anao. Mihaino feom-bady loatra ianao ka nohaninao ilay voankazo efa nandraraka anao aza mihinana an'io. Dia izao noho ny amin'ny ataonao voaozina ny tany. Fahoriana no hinananao mivokana amin'ny andro rehetra hiainanao. Haniritsiro sy hery io tany io dia ny anana fambony no hohaninao. Ny atsembohan'ny tavanao no hinananao hanina mandra-piverinao any amin'ny tany. Fanamboarina tamin'ny tany ianao, izany hoe vovoka ianao ary tsy maintsy hiverina any amin'ny vovoka indray ianao. Voaozina ny tany, voaozina ny olombelona, tafasaraka tamin'Andriamanitra ny olombelona nanomboka teo ka tafiditra ny vahontany. Tsy nitsahatra nanao ratsy teo anatrehany dada Iava ny olombelona ka taty aoriana tena nenina dada Iava tamin'ny nanaovan'ny olona satria vitan'ny olombelona no nivady tamin'ireo anjely mivady ka niteraka ny atao hoe ny filimy. Mbola teo foana rehefa ilay fitiavan'ny dada Iava ka nisafidy an'i Noa izy hanavitra indray an'ireo olombelona izay mbola mety ho avotany handositra ny loza satria tsy maintsy handringana izy. Tsy nisy ny ainy ny olona na dia niantso azy Noa fa mbola nandrabirabo sy nome. Ny biby no nanaiky niditra tao amin'ny sambo. Mampalahelo ny fiavana vonan'ny olombelona fa tonga ihany ny loza, tonga ny safidrano ary Noa valo mianaka sy ireo biby no avitra. Taona maro taty aoriana nisafidy indray ny olona hiaraka aminy dada Iava ary i Abrahama no nividiany tamin'izany. Abraham,
Abrahama, mandeha any miala amin'ny taninao sy ny havanao ary ny tranondrainao ka hakany amin'ny tany izay asehoko anao dia atonga anao firenena lehibe ao sady hitanao sy ahalehibe ny anaranao ary ho fitahina tokoa ianao ary aminao no hitahina ny firenena rehetra tambony tany ary oka ho fantatra ho marina fa ho vahiny any amin'ny tany zay nahafaly any dada Yahova ny fitiavana izay nasehony Abrahama teo imasony satria nahavitana fony zanany ho an'ny dada Yahova izy. Ry Abrahama aza maninitra ny tananao amin'ny zazalahy ary aza maninona azy akory fa hitako izao fa matahotra an'Andriamanitra tokoa ianao ka tena nafonao tokoa ahy ny lahatoko anao ny tenako no ny anianako satria nanao izany zavatra izany ianao ka tsy niaro ny zanakao dia hitanao tokoa ary amaro dia maro ny taranakao tahaka ny kitana eny amin'ny lanitra sy ho tahaka ny fasika izay eny amoron-dranomasina ary ny taranakao ahazo ny vavady ny fahavalony ary amin'ny taranakao no hitahina ny firenena rehetra amboniny tany ary amin'ny taranakao no hitahina ny firenena rehetra amboniny tany ary amin'ny taranakao no hitahina ny firenena rehetra amboniny tany satria nanaiky ny teniko ianao. Nitazona ny teny nataony tamin'ny Abrahama i dada Yahova ny amin'ny hoe avy amin'ny taranak'i Abrahama no hitahina ny firenena rehetra. Hita tokoa fa nisafidiny zanak'Israel dada Yahova satria taony nahatanteraka ilay teny hoe ny taranakao dia ho andevozina 400 taona ary nosafidiany tao anatin'izany ny taranaky Levi izay nivoahan'i Moshe ary tamin'izany no nantanterana ihany koa ilay teny hoe avy amin'ny taranakao no hitahina ny firenena rehetra. Nanomboka teo dia i Moshe no nisafidiany dada Yahova iarahana sy nampahafantarany ny momba azy indray. Ry Moshe! Itia! Esory kapa ny tombotrao fa tany masina io janonanao io. Izao no Andriamanitra ny razanao dia Abrahama, Isaka, Jakobo. Izao no Yahova. Hitako ny fahorian'ny oloko izay any Egypte. Henoko ny fitarainy nataony mpampiasa azy. Fantatro ny alahelo. Ka nidina izao hamonjy azy amin'ny tanan'ny Egyptianina ka hitondra azy hiakatra amin'izany tany izany ka entina any amin'ny tany tondratro no misy tadika ka avianao irako amin'ny Farao sy hitondra ny zanak'Israely hivoaka any Egypte. Fa iza moa izao no iranao any amin'ny Farao ka hitondra ny Israely hivoaka? Ombanao ary ny famantarana omeko dia hanompo an'Andriamanitra eto amin'ity tendrombohitra ity ianareo. Raha tonga any amin'ny zanak'Israely aho dia ina no teneko aminy raha manontany any anaranao izy. Izao no lazainao. Izao izay izy atzay ary mandrakizay ary mandrakizay. Izy no naniraka aho aty aminareo. Izy no Andriamanitra Abrahama, Isaka, Jakobo. Izy no atao hoe Yahova. Rehefa izany dia nanatanteraka ny baiko nomena azy Moshe ka nanao izay hahatongavandreo zanak'Israel ho afaka tao amin'ny fangejan'ny Farao.
mba avoary reto taranaka voafidy dia nanao fanekena tamin'izy ireo dada Yayava ny amin'ny nanomezana azy ireo ny didy voly sy ny lalàny Moshe. Rehefa renareo ary izay didy sy lala rehetra izay dia tsaroso fa didy avy amin'ny avy Andriamanitra ny razantsika izany. Ka hotandremanareo any amin'ny tany izay niofanareo mba hahita soa nareo amin'ny andro rehetra iainanareo. Tsy natao ho an'ny hafa firenena ny didy folo sy ny lalàna fa ho anareo zanaka Israely irery ihany ary tsy azo entinareo amin'ny fokan'i Israely izany. Nanafatrafatra tokoa dada Yayava ary nanafatrafatra mafy mihitsy ny amin'ny ankatoavana izany teny fanekena nataony izany ary no amafisiny tamin'ny ranomy ny fisiany izany. Iny raha fanamafisana izay fanekena izay dia latsaka ny ranomy ka ho hafafy aminareo. Efa vita mafy ary izay fanekena ka tsy azo narana sorana anampiny izany. Anisan'ny fototra lehibe indrindra tamin'ny lalàny Moshe dia ny fisoronana sy fanatitra izay ataon'ireo mpisorona indray mandeha isan-taona ao amin'ny tempoly. Ary ny Levi irery ihany no afaka manao ny fisoronana ary ny atao hoe mpisorona dia afaka miresaka mivantana amin'ny dada Yayava. Ny fisoronana sy ny fanatitra dia lalàna mandrakizay ho anareo zanak'Israely ary atao indray mandeha isan-taona ho famelan-keloko. Ary ny Levita ihany no afaka manao ny fisoronana ary aoka mpaminany Israeliana raha lanao ihany no imonao. Raha toa ka tsy misy izany fisoronana sy fanatitra indray mandeha isan-taona io dia tsy misy ny famelan-keloka. Indrisy anefa fa nodikan'ny zanak'Israely lalàna izay nomena azy ireo. Tezitra mafy dada Yayava. Nanomboka teo dia nifoana ny fisoronana sy ny fanatitra. Tsy ilaiko ary tsy ilaiko intsony fa marikoriko ahy ny fanatitra izay ataonareo manomboka androany ry zanak'Israely mpandika lalàna. Noho izany izay fanatitra torana sy hoanina terina ho ahy dia tsy sitrako intsony, tsy sitrako. Ary raha mamon'ondry ianareo dia toy ny mamon'olona, ary raha mamon'ondry atao fanatitra dia ohatry ny mamolaka vozona alika, ary izay manatitra fanatitra hoanina dia ohatry ny manatitra rakisoa, izay mandory didikazo manimpofina ho fanatim-pahatserovana dia ohatry ny misaotry ny samby. Marikoriko any fanatitra ataonareo. Foana ny fisoronana, tsy misy intsony izany afaka hiresaka mivantana amin'ny dada Yayava. Foana ny fanatitra, tsy misy intsony izany ny famelan-keloka ho azon'ny zanak'Israely. Tsy vitan'izany fa nanamafy ny alahelo sy ny adezerany dada Yayava ka nandoro ny tempoly. Namafisiny noho izany fa tsy misy intsony ny fisoronana sy fanatitra azo atao izay nahafahana nazo ny famelan-keloka ho an'ny zanak'Israely no sady fototry ny lalàny Moshe. Izany dia midika fa foana ny didy folo sy ny lalàny Moshe. Ny alàny dada Yayava tanteraka izany fanekeny izany. Foana ny fifandraisana mivantana tamin'ny dada Yayava. Tsy misy intsony ny famelan-keloka, foana ny fisoronana. Na maro aza nefa ny fivadiana izay nataon'ny olombelona teo anatrihan'ny dada Yayava dia tsy nijanona naneho ny fitiavany foana izy ka nitazona ny fanekena izay nifanaovany tamin'ny Abrahama ny ivoan'ny fitahiana ho amin'ny firenena rehetra.
tamin'izany indrindra no nandefasany zanalahy tokana izy no antsoina hoe Yahoshua. ity no zanako malalako zay sitraky ny foko, izy no enoy, izy no enoy, izy no enoy. Nampianatra ny momba ny dada Yahva Yahoshua noho ireo zanak'Israel izay efa tsy nalala intsony ny fahamarinana, ary nampafantatra izy fa ny tenany ilay mpamonjy tonga navitra sy hamerina ny fondray ho amin'ny zanaka. Na dia efa Yahoshua mivantana mihitsy aza nefa no tonga tety dia mbola vitan'ireo zanak'Israel nanenjika azy indray, ary ny fariseau mihitsy no loha laharana tamin'izany fanenjehana izany. Io lehilahy io ihany koa ny mpanjaka tena mpandika lalàna faratapony, mampibata entana olona amin'ny andro sabaty, nefa lalàna menanay jiosy tsy fanao mihitsy zany. Tsy vitan'izany mpanjaka izy io, hitanay tsara na ny fehiviny ny ray aman-dreniny, nefa izy dia miteny fa lazainy fa izy no Andriamanitra, milaza ny tena no Andriamanitra io lehilahy io. Indrisy fa naleon'ireto zanak'Israel safidy an'i Barabasy ilay jiolahy rain-dany, toy izay misafidy an'ilay mpamonjy Yahoshua. Nanomboka hatreo dia nampijaliana, noenjena, novonoina, nofantsihana Yahoshua, ary tsy navela raha tsy tapitra ny ainy, latsaka ny rano. Tato, mamelany elo fa tsy fantany izay atao. Tato, te tena nafonao fiasany, te tena nafonao fiasa Tato, nahoana tena foya ianao, nahoana tena foya ianao, tena fonao fiasa, tena laosanao fiasa Tato, tena laosanao fiasa Tato, tena laosanao fiasa Tato. Tena andao avy ianao, nahoana reny tena fonao Tato, eo ataona anao nametrahako ny fanahy Tato, fitako Tato, fitako. Ny zava-miafina izay tsy fantatr'ireo devoly tsy vanina nefa
dia ny fahafatesany Ahosoa dia famonjena ho an'ny zanak'olombelona satria ny fahafatesany Ahosoa dia famerenana ny fondray ho amin'ny zanaka. Namerina indray ilay fisoroonana izy ka ny tenany nataony fanatitra ary nanomboka teo dia niverina ny famelan-keloka. Vita ny famonjena, rava ilay fahotanana ampisaraka, tafaverina ny fondray ho amin'ny zanaka, nisokatra ny fony dada Yayava. Tonga mpisorony avy indrindra ireo amin'ny Ahosoa noho ilay raha nalatsana. Misaotra Ahosoa, misaotra Ahosoa, misaotra Ahosoa. Rehefa niakatra any amin'ny lanitry Ahosoa dia mbola vitan'ireo fariseo nanamafy lainga indray ka nilazana sy naneleza mitsao fa nangalarany mpianatra ny faty fa tsy nitsangana tany maty velively izy. Maria nanefa lehibe ny mpitarika milaza fa mitandrina ny lalamoshe ireo fariseo ireo dia ahoana tsy afantarany fa misy teny eo amin'ny lalàna izay tandremany fa tsy azo ataony mandaina. Iny ty lainga rofina ity anefa? Aza miteniteny amin'ny olona hoe mitsangana atao le maty. Fangasa vita mora zavatra masonay so. Inoy aloha Andaminazy tsika. Omenay volonareo. Ao ampandrina. Dia amin'izay nareo zany mba hiteny amin'le vahoaka hoe natory zay ary nangalary ny mpianany tao le faty. Izay no anagaranareo. Aza matahotra. Teneno any fotsiny aloha izay zavatra ny fampiresantsika teto. Raha misy mantanonareo mivoaka eto dia zao tenenina amin'le olona hoe natorinareo dia tao anatin'le tolomasonareo iny avy ny mpianatra dia mibata amin'ny fatin'le mpamitaka tao iny lamy maloha efa tsy nansakana ny apôstôly anefa izany fa nitoriny momba ny Ahosoa hatrany izy ireo. Kanjo mbola nenjehina indray. Norarana mafy tsy hanonona akory ny anarany Ahosoa. Norarana mafy tsy hitory izany tao Israely. Novonoina mihitsy ary natao sesitany. Efa iala ity raha mbola afaka nisotan'ireo fahasoreo la dia atao matsorany familja mba milamitsika dia fatapitra maty vavady alohatsika ihany manjaky eto fivavahantsika ihany manjaky eto amin'ny tanàna eto. Zay zao tanàna maty teo nanomboka teo dia tsy hita intsony ilay anarana marina mitondra famonjena. Dia tafasaraka amin'ny dada Yayava indray ve izany ny olombelona? Dia tsy misy tsony indray ve ilay famelan-keloka? Dia tsy misy tsony ve ny mpisorona ahafahana mifandray vantana aminy? Dia ho verimaina ve ilay ray nalatsaka Ahosoa? Tsy
tsia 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 tsia. Tsarovy fa raha nisaraka tamin'i Israely dada Yahova dia nilaza fa izao ampasiaro-piaro azy amin'izay firenena adala fa notadiavan'izay tsy naniry aho ary hitan'izay tsy nitady fa hoy izao amin'izay firenena mbola tsy niantsona ny anarako inty aho ary ny oloko afantatra ny anarako dia izay nitenenako hoe inty aho tanteraka izany ankehitriny no ilay raha nalatsaka aho soa. Tsy verimaina ilay raha nalatsaka aho soa fa indro izy namerina indray ny voninahitry dada Yahova ka naniraka ny zandrany atanteraka ilay teny hoe indro ny mpanomboka izay tantanako sady sitraky ny fo izy no heny hoe fa napetrako tao aminy fanaiko tonga ela ho famonjena farany man'izao tontolo izao ho valan'ilay raha nalatsaka aho soa. Amoaka tsy voantsenglesa izy ary tsy ho kivy na ho reraka mandra-panorony rariny amin'ny tany ary ninosy hiandry ny lalàna afaka mifandray mivantana amin'ny dada Yahova. Tonga soa Elia tapaverina ny fondray ho amin'ny zanaka saotra dada Yahova saotra Yahova.